havana ny fahasavan-tompo. Ny ten'Andriamanitra araka izay hotorina amintsika anio ry havana dia ny 𝗔𝗡𝗏 toko faharoa ny andininy fahafito ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-efatra-amby-roapolo. Efa hiampita ny ranon'ny Jordana i 𝗔𝗡, zany hoe i 𝗥𝗡 no tanàna izay tsy maintsy lalovana alohan'ny idirana ao amin'ny tany Kanana. 𝗔𝗡 no mpitarika ny zanak'Isiraely hiditra ao amin'ny tany Kanana ary eo ampitany ranon'ny Jordana izy ireo. 𝗥𝗡 dia tanàna mimanda ary manana miaramila matanjaka. Midika izany fa tsy ho mora ny andresy an'ireto miaramila atao 𝗥𝗡 ireto. Ny fisian'ny mpisafitany eto roalahy izay nandrahana dia tena tetika ary miaramila fanao zany alohan'ny any fanafiana firenena anankiray. Misy mpitsikilo aloha mialohan'ny fanafiana. Dia naniraka roalahy mpisafitany 𝗔𝗡 eto mialohan'ny idirana ao amin'ny tany Kanana. Dia tsy maintsy mamaky an 𝗥𝗡 ary 𝗥𝗡 ilay tanàna eto vao tafita ny Jordana izy dia atao 𝗥𝗡 ary naniraka an'ireo mpisafitany roalahy reo. Reo mpisafitany na reo mpitsikilo roalahy reo dia ny vahiny tao amin'ny vehivavy mpivarotena anankiray antsoina hoe Rahaba. Tao zany izy roalahy natory tao an-tranon'ity mpivarotena atao hoe 𝗥𝗢𝗥𝗔 ity. Zany hoe vehivavy mpanota teo mason'ny olona nefa tena tamin'ny finoana nandraisana azy satria ho isan'ny olona voavonjy izy. Isan'ny olona tafiditra ao amin'ny tantaran'ny famonjeny zany Rahaba zany. Nino n'Andriamanitra izy. Jereo tsara fa ny mpitsikilo roalahy azy eto dia tena nino sy nakatony tenin'ity 𝗥𝗢𝗥𝗔 ity. Aseho ry havana eto amin'izao perikopy izao fa ny fiainantsika dia tanondomondoza isan'andro mitady sarangotana, mitady famonjeny. Eto dia Rahaba dia miaro ny aina izy ary ny mpisafitany hitantsika tsara fa miaro ny aina ihany koa ary nakatoa ny tenin'ny 𝗥𝗢𝗥𝗔 izy. Ny famonjena ry havana voalohany dia tsy afaka misaraka amin'ny fankatoavana, tsy afaka misaraka amin'ny fankatoavana ny famonjena. Rehefa nanampy any mpisafitany ry havana ity atao hoe Rahaba ity, satria ny avahiny tao izy dia tonga ny olona hoe avoay ireo lehilahy ireo, misy mpisafitany tonga taminao. Dia nafeniny ilay mpisafitany, nafeniny Rahaba zany dia napiakarany tamin'ny tady nakany atapitra amin'ny tany. Dia ozy hoe nandeha tety tokoa zany olona zany fa zao rehefa mova vady dia lasa zareo nitsokany. Ndana enjeo fa lasa any. Nanavitra ny mpisafitany izy. Dia ny fanao fanekena ary zareo. Fanao fanekena zareo. Misy fepetra zany nanao fanekena, nanao fianianana Rahaba sy reto roalahy mpisafitany reto. Zao afatory amin'ny varavarankely hoy ity tady mena ity. Afatory amin'ny varavarankely ity. Zany hoe rehefa lasa zay dia io tady mena io afatory amin'ny varavarankely ile tady zay nanavotana ho anay. Io natao famantarana hamonjena anao sy ny fianakavianao rehefa hiverina aty zahay. Raha azavaina ilay tenin'Andriamanitra. Kfe mena na le tady mena zay maritry ny famonjena moa zany. Io ny famantarana toy raha teo amin'ny tolam-baravarana tany Egypta fa izay tamin'ny andro Pasika hoe nasiana raha ny tolam-baravarana. Io ny famantarana fa diosiny ao ka mandalo fotsiny ny fahavalo. Famantarana ny famonjena kfe mena toy ny raha teo amin'ny tolam-baravarana. Tsara marihana ry havana fa midikany hoe tady eto dia hoe azo adika koa hoe fanantenana. Ny heviny tany am-piandohana moa zany eto dia ny hoe tady. 𝗥𝗡𝗏 ny teny hebreo hoe tady ny dikany. Fa rehefa nandeha ny fotoana
dia tamin'ny andro ny mpaminany dia milaza fanantenana ihany koa, dia natao hoe tady zany hoe mitovy ihany dikany hoe tady sy ny fanantenana ao amin'ny soratra masina. Zany hoe tiako femeny ity zany dia famonjena ho an'ny Rahaba aloha, tsy maintsy atao teo amin'ny am-baravarany, teo amin'ny varavarany na atona teo io mba ho hitan'ny Israely rehefa tonga amin'ny fanafihana. Ilay femena dia famantarana ny fanantenana ao anatin'ny faharavana. Ilay femena eto mba andalo fotsiny any miaramila ny miaramila Hebreo rehefa anafika ao amin'ity tanàna ity. Famantarana fiarovana io ary ny loko mena osika zay hoe tady mena azy dia tahaka ny rano Kristy zay mitondra famelan-keloka sy fanavotana ho an'ny olona. Voalaza eto ny hoe le fepetraka ny hoe izay mivoaka ny trano dia tsy voaro. Zay le fepetra eto ary tsy misy ankatoavana zany. Ao an-trano zany zay matsy ny fianakavian'ny Rahaba hoe alao zay mba havotsy zay sy ny fianakaviany fantatra fa mahery ianao, mahery n'Andriamanitra reo. Zay mivoaka ny trano dia tsy voaro. Zany hoe famonjena misy fepetra eto zany. Zay ao amin'ny trano misy an'io famantarana io no voaro. Rehefa hitan'ny miaramila hoe misy tady eo amin'ny varavarana dia voaro izy. Izay mivoaka kosa io mpisavotany dia tompon'antoka amin'ny aina izy. Rehefa mivoaka ny trano, tompon'antoka amin'ny fahafatesana izy. Zany no sary ny famonjen'i Kristy, izay tsy ho azo ny olona ivelan'i Kristy zany famonjena zany. Azo antoka ny fiainana, azo antoka ny fiainana raha rehefa ny rano Kristy no manadio antsika. Zay le toy ny rano zanak'ondry tamin'ny andro Paska. Inona nataony Rahaba eto rehefa nazo zany teny zany izy hoe zao afatory amin'ity laiky femena afatory eo am-baravarana dia zao aza misy mivoaboaka. Inona nataony? Voalaza ny 5:24 hoe dia nataony zany nafehiny tamin'ny varavarakely ilay kofehy mena. Zany hoe tsy niandry izy androany rapitso na ohatr'izay fa teo no eo dia tena nitanterahany zany, nataony avy hatrany zany. Fakatoavana ny ten'Andriamanitra zany satria irak'Andriamanitra ane ireo hoe mba hanavotana ny Rahaba nataony zany finoana arahanasa ny azy eto. Raha mino isika fa Jesosy ny mpamonjy dia aneo fetsika amin'ny fakatoavana ny tenin'Andriamanitra. Makatoh Rahaba nakatoh ny teny zay nambara taminy. Zay le avana ny fakatoavana io no isika hoe toy ny namonjena azy ireo. Famonjena tsy afa-misaraka amin'ny fakatoavana. Raha teo voavonjy ianao raha ny tantara eto, teo afaka amin'ny fahavalo ianao, teo afaka amin'ny fahafatesana ianao dia akatoavo zany teny zany, ataovy zany hoy ny dina zay ny fanaovan'ny Rahaba sy reto mpisafotany anankiroa reto. Fanantenana le tady isika. Tamin'ny andro taloha izy dia tady ny dikany, fa taty amin'ny andro mpaminany milaza fanantenana. Dia zao ny tenin'ny Jeremia hoe izaho mahalala ny hevitra iverako anareo, dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza. Dia misy tohina hoe mba hanome anareo inona fanantenana amin'ny farany. Dikany hoe fanantenana dia mba hanome tady koa ny dikany eo. Tady ihany ny dikany fanantenana ray ihany zany. Tady ifikirana, fanantenana ifikirana amin'Andriamanitra toy ny tady, miazona ny fiainantsika mba tsy ho latsaka. Zay ngely izy hoe intady inona amonjena le mpisafotany dia iny ihany ny famantarana hoe zay dia amonjy anareo. Tahaka milaza hoe mifikira amin'Andriamanitra, zay tsy mandagy aminareo. Tahaka zany koa tsika rehefa namilala. Mifikitra amin'Andriamanitra, makatoh ny tenin'Andriamanitra. Satria zany no antoka ho amin'ny famonjena. Jereo tsara rehefa namalala fa eto ane dia ampiasan'Andriamanitra na jentilisa azy mba azony olona amin'ny famonjena. Toromarika ny jentilisa ane no atao eto dia nakatoavina izy roa lahy satria moa fanekena le izy. Fakatoavana ny torohevitra Rahaba eto zay jentilisa dia tena fanehoana ny fahendrena fahatokinany hoe tena Andriamanitra dia mitarika ny olona tsy arakaraka izay heverinao, amin'ny zavatra tsy ampoizinao. 𝗩𝗢𝗞𝗔𝗧𝗥𝗍𝗍 no manoro hevitra azy
dia nitanterahany zany. Voavonjy ihany koa ny mpisavy tany satria nakatony torohevitr'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Rahaba teto. Tsy resiny fahavalo. Lasa izy nakany an-tendrombohitra. Zay matsy le tenin'ny Rahaba. Ndana ozy izy dia makanisany an-tendrombohitra dia mijanona any firy andro? 3 andro. Mijanona any 3 andro. Zay nareo vao mandeha. Voavonjy satria tsy hita ny mpanenjika azy izy roalahy reto. Voavonjy izy. Voavonjy Rahaba sy ny fianakaviany rehefa makatoa zay lazainy ny mpisavy tany. Ary zay voavonjy ihany koa ny mpisavy tany rehefa nakatoa ny tenin'ny Rahaba. Tena endrika fakatoavana zany. Olom-boavonjy isika. Mety misy zavatra manery atsika. Fahavalo vanenjika atsika. Fa tsarova fa ny fakatoavanao ny tenin'Andriamanitra. Voavonjy ianao rehefa makatoa ny tenin'Andriamanitra. Tsy afaka misaraka ry havana. Ny fakatoavana sy ny famonjena. Finoana arahana azy io. Fa ny faharoa ry havana. Ny famonjena ihany koa dia tena tsy afa-misaraka amin'ny finoana sy ny fanantenana. Finoana sy ny fanantenana. Zero tsara ry havana fa rehefa niala le mpisavy tany, le 𝗥𝗔𝗡𝗟𝗢, dia niverina soamantsara izy tany amin'ny 𝗧𝗢𝗠𝗣 rehefa avy nijanona 3 andro. Ny taitaina konge 𝗧𝗢𝗠𝗣 eto e. Taitaina 3 andro izy tany. Tany anaty ala tany an-tendrombohitra tany. Dia hoy izy ireo taminy, efa natolotr'i Jehovah antsika ny tany rehetra. Andinin-Tsoratra. Hoy izy tamin'ny 𝗧𝗢𝗠𝗣, efa natolotr'i Jehovah ao an-tanantsika tokoa ny tany rehetra, ary efa ketraka ny mponina rehetra ao amin'ny tany no nitahotra antsika. Zany ny tenin'ny mpisavy tany. Mbola tsisy akory ady, mbola tsisy fanafiana. Tsy fatany na marina na lainga raha izy ny tenin'ny Rahaba satria tao izy dia niverina ane. Rahaba tompo tany. Mbola tsisy rindrina rava, tsisy ninina. Dia efa nino sahady izy? Fanandresy. Izay mino ny tenin'Andriamanitra. Dia mahita zany fandraiseny zany. Na mbola tsy tonga aza, na mbola tsy hitany masiny azy. Zany atao hoe finoana ry havana malala. Tsy afa-misaraka amin'ny famonjena. Finoana marina. Dia fitokiana tanteraka ny tenin'Andriamanitra. Na dia mbola tsy hitany maso aza. Na dia mbola tsy hita akory aza ny vokatry ny ady eto. Zao ny tsarova fa na Rahaba aza ane. Rahaba dia anisan'ny olona efa nino sahady. Nino satria nahita ny fandraiseny zanak'i Israely izy. Dia nataony izay arovany ny fianakaviany. Nino izy? Fa ny Andriamanitra dia Andriamanitra mahery. Hoy ny 1:20 manao hoe Jehovah Andriamanitrareo, izy no Andriamanitra. Zany natonga azy hoe nanafina ny 𝗥𝗔𝗡𝗟𝗢. Raha ny marina ane dia karazany nidikizo ihany Rahaba eto hoe nanafina olona 𝗥𝗔𝗡𝗟𝗢. Zany hoe raha tratra tao zany izy roalahy reo dia fahafatesana koa ny fiafarana. Fa saingy nataony zany. Azo nataony hoe nitoroka tsara hoe nisy tokoa ao, ao ry zalahy ao an-tranao. Azo natao zany. Fa ny finoany fa ny Andriamanitra dia mahery. Natonga azy anao zany fihetsika zany. Ny famonjena dia tena mifamatitra amin'ny finoana. Fahatokiana, ny fanantenana ny tenin'Andriamanitra. Rahaba dia toa milaza hoe arovo ny fianakaviako, arovo ny havako. Rehefa tonga ny fandravana, fatany matsy, inony fa mahery ho Andriamanitra io. Fa raha tsy nino ny herin'Andriamanitra izy, dia nitoroka ireo mpisavy tany ireo. Fa nataony zany satria fantany fa mahery Andriamanitra. Nasainy niakatra ho any an-tendrombohitra ary hijanona ny 3 andro. Zany hoe finoana no fandraiseny zany. Vao mitentsika hoe 3 andro, 3 andro nihiboka tany an-tendrombohitra dia nivoaka soamantsara nitatitra fahombiazana izy telo mirala izy roa eto dikan'izany dia zany hoe sary maneho zany. Sary maneho ny fitsangana an Jesosy tamin'ny maty. Nandresy ny fahafatesana rehefa niaritra zavatra mafy. Ny 3 sika. Ny 3 andro. Sary ny fitsangana an Jesosy tamin'ny maty zany. Izay miantehitra amin'ny tompo, izay matoko ny tompo, tsy ho resy ny fahavalo na oviana na viana, fa ilaina isika ny finoana, fahatokiana n'Andriamanitra. Rehefa manaraka tsara ny fitarian'Andriamanitra sika, dia mahita fiarovana sy famonjena. Fa voalaza eto fa ny famonjena eto ane, famonjena ho an'izy olona eto zao hoe famonjena ny Israely.
sy fiarovana ho an'ny rahaba. Jehova dia efa nanolotra ny tany rehetra eo anoloantsika ho ny voalareto. Finono zany, tsy mbola misy ady osika nefa nino sady izy fa ho mpandresy. Iavana etra amin'ny tompo, ny famonjena tsy hafa misaraka amin'ny finoana sy fanantenana. Zany ny finoan-drahaba izay tonga novaintsika ankehitriny na dia olona mpivaroteny aza dia andilisa aza dia nanana finoana toy izany fa mahery ny Andriamanitra. Ary isan'ny voasoratra ao an-tantaram-pamonjeny zany Rahaba zany. Anisan'ny olom-bavony zany Rahaba zany. Razam-bian'i Jesosy zany no ny finoana tao anatiny. Iavana etra amin'ny tompo, mikaikaika isika ankehitriny ao anatiny izay fahantrana sy ny sisa zay iaditsika fo andramanala amin'ny tompony hoe mba hanafaka atsika amin'ny fahantrana dia tsarovy. Akatoavy ny tenin'Andriamanitra, minofa ny Andriamanitsika dia Andriamanitra mpamonjy sy mpanafaka tahaka izay nanafahany andreo mpisafitany, tahaka izay namonjeny any Rahaba janga sy ny fianakaviany no amonjeny ihany koa ny olona izay mahatoky azy. Koa miorena tsara, mifikira amin'i Jesosy izy ilay tady mena, famantarana ny famonjenantsika, mifikitra aminy. Zay manteny tady masy dia ino no tazominao mba tsy ampenjeranao. Zay natao hoe mifikitra amin'i Jesosy tsika. Jesosy ilay tady mena, ilay famonjenantsika, mifikitra amin'i Jesosy tsika ka ahatonga atsika handova koa ny fanjakan'Andriamanitra tahaka nampandovan'ny Jehova ny tany kalana fahaizay. N'Andriamanitra ny voninahitra aminao ny fiadanany. Amen.